Salama daholo e! Hitondra fanazavana zany aho mahakasika an'le le teny gasy a, nitretin'ny mafy fa diso ny soratako. Araka ny filazako foana moa zany eto fampianarana sy fianarana ny eto a, ary mahagaga anah de mieritreritra ny sasany fa hoe Koto tsy manaiky diso mihitsy na hoe i Koto mieritreritra azy fa tampom-pahaizana fa raha ohatra ka mieritreritra an'izany ianao eto amin'ny pejy Koto a de tena aleo tsy tsy mijanona eto amin'ny pejy fa sahirana eto fotsiny ianao zany e, sahirana fotsiny ianao raha ohatra mieritreritra hoe ah i Koto olona mpanambony tena be arrogant su sur inona moa filazana an'izany outrecuidant outrecuidant Mieritreritra ny tenany fa hoe manam-pahaizana ambony be fa ny zavatra sûr fotsiny dia za manana assurance fantatro ny zavatra haiko, fantatro ny zavatra tsy haiko ary za tsy tsy genre an'olona hanambany tena hoe za le tsy mahay, tsy de mahay an'ity aho le, le fausse modestie zany e, fa za raha vao teniko hoe za intelligent de intelligent zay ary inoako fa marina zany, de za koa rehefa miteny hoe hoe manana fahalalana Hoe culture générale de inoako fa marina an'izay aho, tsy hiafiafy amin'izany mihitsy aho fa rehefa teneniko hoe za intelligent de za intelligent, fa raha ohatra misy afaka miteny hoe lah tsy intelligent ohatran'ny ataon'ny sasany anona fotsiny hoe olona intelligent ve de hiteny ratsy, olona intelligent ve de mamoaka définition ny intelligence daholo, nga rehefa miteny ratsy de tsy intelligent, na rehefa miady aman'olona de tsy intelligent, fa mamoaka théorie foana ny olona. Fa ny ny zavatra sûr zany an de fianarana sy fampianarana le zavatra. Rehefa zavatra tsy haiko ohatra hoe mécanique automobile an na manolo pneu ara tsy haiko. Eh, misy témoin ao amin'ny inona moa zany amin'ny tableau de bord an de manontany foana aho rehefa zavatra zavatra tsy haiko izy. Zay zavatra tsy azonareo zavatra zay rehefa zavatra hay amin'ny fiainana de tena hay. Eh, voafehy ah dia voafehy eh, araka teniko hoe eh, ohatra hoe ny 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 teny allemand, ny teny allemand eh, inona moa zany, tsy hitovy amin'ny eh, ankizy mipetraka any Allemagne zany hoe firy taona mipetraka any Allemagne na hoe ny teny anglisy hitovy amin'ny ankizy mipetraka any Etats-Unis fa mahay miteny allemand matoa afaka mipetraka amin'ity poste ity, matoa lany Miasa receptionniste amin'ny accueil amin'ny Suisse alemanique, Suisse alemanique an, Suisse miteny miteny allemand an, tsy vita mitatatata fotsiny, misy ankizy ao amin'ny service ao an, miteny allemand tena mitatatata tsisy ohatr'izany an, fa tsy afaka miasa eto izy, tsy voaray miasa eto izy satria eto an allemand inona moa zany, schriftlich, schriftlich, zany hoe allemand. Inona moa zany filazana izany bureautique na administratif a, langage administratif eto a, rehefa rehefa manoratra email tsisy diso na ny iray, eh, manoratra email manao mandefa facture any amin'ny entreprise tsisy diso na ny iray, tenao tsisy diso, manao faute d'orthographe zany na na faute na accord na verbe na ohatr'izany a. Amin'ny teny anglisy na amin'ny teny frantsay a, tsy mipasy zany a, amin'ny hotely. Tena tsy mipasy. De matoa miteny hoe za mahay miteny allemand de satria satria misy manaporofo eo ny ny test inona moa zany zay mampiseho anao ohatrany hoe hoe B1 ianao na B2 ianao na C1 ohatr'izany na ny anglisy na ny teny frantsay a, de mampiseho ny compétence hoe hatreto ny olona afaka manao ny asana accueil na afaka miasa amin'ny administration. De rehefa hay le izy de hay fa tsy hoe za mantsy de mahay na misy miteny hoe ah reny ve ny allemand lah ve de de lah milaza fa mahay miteny allemand tsy elah no mitsara an'le izy tsy ny accent na miakanakana miteny fra- miteny allemand satria tsy miaina an'izany anatin'ny firy taona na acc- accent ga- gasy petaka fa za de mahay tompoko matoa eto ah. De ohatr'izay zany le izy, fa ny zavatra mampahelo zany de le le olona zany mieritreritra foana hoe hoe mieritreritra hoe i Koto zany arrogant be na outrecuidant na pédant hoe miseho azy tampom-pahaizana. Raha ohatra zay ny eritreritrao de aza mipetraka eto a! De raha vao nisy niteny zany hoe diso le zavatra notenenin'i Koto, le hoe zavatra soratan'i Koto hoe teny gasy, teny gasy nosoratako a, teny gasy mitambatra. Teny gasy mitambatra dia tena tonga nitsoraka daholo. De le olona manao commentaire anakiray hoe hoe diso fanoratana le teny gasy a, de misy réaction any amin'ny 700. De mampalahelo le izy hoe hoe zany ve zany ny ny eritreritry ny gasy. De tena hoe raha vao misy diso zany zavatra tehin'i Koto de tena mitsorapaka be, enjehina hatramin'ny farany. Satria inona ny antony? Satria i Koto mpanakiana, satria i Koto mpiteny zavatra tsy mety a, de raha vao misy diso azahoana an'i Koto a, de tena faly mandeha dol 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 dol. Nefa de mianara ihany a, fa tsy diso ny zavatra teneniko. Teny gasy a, mitambatra, raha ohatra ka entité le teny gasy no resahana. Omeko ohatra nareo, mofo gasy, mofo gasy mitambatra, raha ohatra ka iny le mofo gasy iny, iny mofo gasy le hohanina iny a, de filazana le mofo gasy de mitambatra mofo gasy, fa raha ohatra hoe mofo gasy a de hafa izay zavatra izay, ka inona daholo ny mofo gasy, ny mofo malagasy zany, ny mofo gasy zany a de ohatra hoe ramanonaka, makasaoka, menakely, reny a mofo gasy. Tsy haiko na azonareo ny mahasamihafa an'izay. Mofo gasy zany a, ramanonaka, makasaoka, menakely, mofo gasy. Fa ny mofo gasy mitambatra dia iny mofo gasy iny, le mokary iny. Ah, mitambatra izy rehefa milaza entité anankiray, milaza dénomination na zavatra anankiray. Ohatra izany ny fiaramanidina. Fiaramanidina mitambatra raha ohatra ka milaza iny ah, inona moa zany flokitsoaka iny. Iny avion iny, iny avion iny fiaramanidina mitambatra raha ohatra ka milaza an'iny appareil iny, fa raha ohatra hoe fiara manidina de zay fiara rehetrretra, véhicule volant rehetrretra raha ohatra fiara manidina, fa raha ohatra fiara manidina izy de iny avion iny, de ohatra hafa koa ohatra hoe voro-manidina, ny voro-manidina de filazan'ny vorona rehetrretra, oiseau. Voro-manidina, fa raha ohatra hoe vorona manidina dia miresaka hoe iny le vorona manidina, ohatrany hoe ohatrany hoe zany ohatrany hoe ataontsika hoe Autriche ohatrany an, Autriche ohatrany hoe tsy afaka manidina, vorona ny Autriche fa tsy afaka manidina, fa le vorona manidina zany le ze ze vorona hitanao hoe manidina, hoe iny an ataontsika hoe Voromailala iny, voromailala iny an, vorona manidina ny voromailala, vorona manidina. Dia ny voro-manidina dia ny vorona rehetrarehetra. Tsy haiko na azonareo ny mahasamihafa an'izay, ka raha vao mitambatra ny fanoratra teny maromaro an, dia milaza entité na zavatra anankiray. Fa raha vao misaraka izy dia hafa ny dikany. Ein, ka i Koto aza aza mitsoraka zany raha misy zavatra soratan'i Koto fa inona moa zany, sahirana nareo. Vitsivitsy an ny zavatra diso soratan'i Koto. Misahirana nareo vao mahita zavatra diso amin'ny zavatra soratan'i Koto an, na amin'ny teny frantsay an, na amin'ny teny anglisy an, na amin'ny teny allemand, na amin'ny teny gasy an. Tena hoe, tena hoe, tena hoe, tena hoe rara raha hitanareo diso amin'ny zavatra soratan'i Koto. Tena rara. Koa tsy manao ohatrohatra fahatany zany. Te hanararaotra ve hoe hoe diso ny tenin'i Koto dia iny dia imehy daholo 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 daholo. Ianao no bado. Ianao no tsy nianatra fa raha olona nianatra dia mahafantatra hoe teny gasy dia mitambatra ny teny gasy raha ohatra ka teny gasy no resahana hoe le malgache hoe le français le l'anglais fa raha ohatra hoe teny gasy hafa ny dikany teny gasy ty teny ty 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 teny ty frantsay ty teny ty anglisy Ty teny ty a gasy ty, gasy ty teny ty, fa hafa ny hoe teny gasy sy ny hoe teny gasy. Zay le izy fa de inona moa zany mampalahelo raha ohatra ka de tena hoe faly ery raha vao misy zavatra diso tenin'i Koto, tsy mba raisina hoe inona zavatra tsara resahan'i Koto eto amin'ny pejy, hoe inona fahalalana azonao raisina eto. Ianao nge raha mankany amin'ny pejin'i Beau Martin, tsisy fahalalana azonao any. Na ndeha ho any amin'ny pejin'i iza moa Naly Abdallah na any amin'ny pejin'i Aaron na pejin'i ry Tefy tsisy fahalalana azonao any, tsisy fahalalana, tsisy anatra, tsisy zavatra ianarana azonao any. Fa eto ianao be dia be ny fahalalana azonao raisina eto raha ohatra ka positif ianao amin'ny fiainana, raha ohatra ka tsara toe-tsaina ianao, fa raha ohatra hoe ny contre anah no tadiavanao eto par tous les moyens an. De tsy tsisy intérêt anao i any andeha eto tsisy intérêt a fa za tsy ho azonao amzany handiso orthographe zany mety maimaiky manoratra angamba de mety tratra indraindray fa raha ohatra ianao hoe diso a sarotsarotra zany e. Tsy aty tsy aty am tsy amzao bandy zao mihitsy nahitanao diso teny hanoratra teny frantsay. Tsy amzao bandy zao mihitsy nahitanao diso hanoratra teny allemand eh, na teny anglisy na teny komoriana eh. Tsy hahita diso amzany ianao eh. Sûr daholo.